Miarahaba tompoko sy vavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha ny isa azo tamin'ny zanabolana ny tolakandro teo mahakasika ilay andro ratsy izay araha-maso ato amin'ny ranomasimbe Indiana dia tany amin'ny manodidina ny 917 kilometatra atsinanan'i Toamasina no nisy ny foibeny. Nahitana fihenana moa ny heriny manodidina ny 45 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny izay arahana tafiotra 65 kilometatra isan'ora. Mikisaka miakandrefana somary atsimo andrefana izy ary mahafaka hatrany amin'ny 11 kilometatra isan'ora. Mbola mitoetra hatrany kosa ny vinavina hivadiany ho rivodoza ao anatin'ny 48 ora manaraka ary hiditra an-tanety ny andron'ny talata any amin'ny faritra Analanjirofona Ambatosoa. Mitoetra araka izany ny filazana fanairana miloko maitso ho an'ny faritra Ambatosoa, Analanjirofo, Antsinanana ary ny distrikan'i Antalaha. Entanina kosa ny mpampiasa ny ranomasina eo anelanelan'i Antalaha sy Nosy Varika mba tsy hiandriaka intsony ny andron'ny alatsinainy tolakandro. Raha hiverenantsika kosa ny mahakasika ny mety ho toetry ny andro ao anatin'ny 2 andro ho avy, satria mbola tsy hisy fiantraikany amin'ny toetr'androntsika eto Madagasikara ny fisian'izay faritra andro ratsy izay, dia ny tsiokan'i Talio no handrafitra ny toetry ny andro ao an'iny ilany avaratry ny Nosy iny ny andron'ny rahampitso. Mbola ho mora kokoa araka izany ny fiforonana orana tandrifin-drahona amin'iny ilany avaratra sy afovoany andrefan'ny Nosy iny. Ny ilany atsinanana sy ny tapany atsimo kosa indray dia somary ho maina amin'ny ankapobeny. Raha hijerentsika amin'ny antsipiriany ary izay mahakasika ny mety ho toetry ny andro izay, raha ho an'ny rahampitso maraina dia hanorana tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Melaky ary koa ny distrikan'i Belo Tsiribihina. Andrahona moa amin'ny ankapobeny ny tapany avaratra andrefana ary koa ny tendrony avaratry ny Nosy iny. Andrahona vitsy kosa na hibaliaka ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Raha ny tolakandro kosa indray dia hanorana tandrifin-drahona mety araha-kotroka ny tapany avaratra, ny ilany avaratra andrefana ary koa ny ilany afovoany andrefan'ny Nosy iny. Mety hitatra aty amin'ny faritr'i Bongolava sy Itasy ary koa ny ilany andrefan'ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra moa izay orana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka izay. Andrahona ihany koa ny atitaniny atsimo andrefana ary mety hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny takariva. Ny ambiny kosa indray dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 17 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 30 hatramin'ny 34 ny ilany atsinanana, raha toa ka 32 hatramin'ny 35 kosa ny ilany andrefana. Raha ny andron'ny alatsinainy kosa indray dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny saika manerana ny Nosy, andrahonana andrahona mitsitokotoko ny afovoan-tany, Andrahona vitsy kosa na hibaliaka ny masoandro amin'ny ilany atsinanana sy ny tapany atsimo. Hisy kosa ny orana tandrifin-drahona vitsy ny faritr'i Melaky ary ny morontsirak'i Boeny sy Sofia ary Diana. Ny maripana ho an'ny andron'ny alatsinainy 14 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 31 hatramin'ny 35 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 36 degre moa ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Raha ny andron'ny talata kosa indray dia noho ny fisian'ilay andro ratsy dia hitoetra ny oram-baratra amin'iny ilany avaratra atsinanan'ny Nosy iny toy izay koa ny ilany afovoany andrefana. Hisy ny orana miatoato ho an'ny faritr'i Analamanga, Betsiboka ary ny atitanin'i Sofia toy izay koa ny ilany atsinanan'i Vakinakaratra. Andrahona moa amin'ny ankapobeny ny faritr'i Melaky sy Boeny, toy izay koa ny faritr'i Betsiboka sy Itasy ary koa ny ilany atsinanan'ny faritra Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Andrahona Fitsiana hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'izay talata izay, 13 hatramin'ny 27 ny afovoan-tany, 29 hatramin'ny 31 ny ilany atsinanana, hananika hatrany amin'ny 35 degre ny maripana Ho an'iny atitany avaratra andrefana iny, any morontsiraka kosa indray dia hanodidina ny 32 hatramin'ny 35 ny maripana ambony indrindra. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.